Sendra anay aty ihany koa moa izany ny mpanakanto izay efa tsisy vina amintsika loatra izany atao hoe Jodasy izany na i Jeneraly izay ahaizantsika azy. Manoloana antsika eto izy, faly miarahaba anao Jodasy. Miarahaba anao Monsieur Fabien dia faly miarahaba anareo rehetra rehetra izay manaraka ny Président Jodasy. Izy io mbola misy foana, mbola eto foana, mbola mitsangana. I Jodasy taloha mpanao an'ireny le playback ireny tamin'ny fotoan'androny, manao ahoana tamin'izany fotoan'androny izany raha ohatra hoe ampitahana amin'ilay hoe efa miaraka amina mpitendry ankehitriny? Ny tanjona moa zany hatrizay, ireny hitanao zany le ireny le tsy le nanaovana playback moa zany tamin'ny fotoanany an, de tsy fan- tsy ahoana moa zany tsy fananana contact sy ny tsy tsisy tsisy an'le moyen nanaovana an'le live zany de tsy maintsy ohatr- tsy maintsy ohatr'ireny zany le niainana an'le izy, de zao moa zany angamba efa efa elaela zay angamba za somary efa nisinisy hira vitsivitsy ara efa nataoko notendrena, ohatran'ny aleo izy am'zay zao tsy notendrena tanteraka fa mifangaro, mifangaro ihany le izy, de ohatran'ny izy zao tena vraiment carrément live mihitsy zao io de. Teo moa zany nanomboka teo hitako hoe zany hoe nisy olona zany vono hiara hiara-hiasa tamiko de natao le izy fa taloha tamin'izay mbola tam tam mbola fa playback reny moa zany tsisy an'ireny tsisy an'ireny de zay natao le izy tsy natao taloha fa zao zany izy misy satria ny tanjona moa zany mozika tsara le izy ho velomina foana moa zany fa tsy hoe aiza ve de programmena foana moa zany fa raha misy ny moyen anaovana an'le izy ho plutôt ho direct de aleo le izy ho direct foana zay. Dia hita tokoa izany raha ohatra raha tamin'ny zanak'i Tamatave aloha, i Jodasy no hita nanomboka nisantatra voalohany an'izay hoe fitendrena mozika afrobeat lasa natao notendrena izay raha taty amin'ny faritra Tamatave no resahana. Nanao ahoana, mahazo aina be kokoa ve ao anatin'izay? Izy aloha mahazo aina, mahazo aina fa Anatin'izy zany ny ohatran'ny misy misy somary ohatran'ny travail kely ihany aloha zany fa izy tsoriko ny marina aloha fa tena mahazo aina kokoa satria le sonorité zany hitako ohatran'ny tsaratsara kokoa de ahoana moa zany le musi- le musicien koa zany mahita feeling plus que le hitanao le ataonao andavanandro zany de ohatran'ny hitako hoe mi-passe kokoa zany le izy ary hitako tsaratsara kokoa, mihatsara zany le izy, lasa plutôt vivant zany le zavatra. Velon-tegna tsy mety ialagna fa taova Tsy makivy ny lesoka fô mani magnova Kila olo managna anjara masôva Na tsy ho lala ndraika aiko tany imboagna raiky Rendez-vous tsika jiaby Mpagnarivo Rendez-vous tsika jiaby Mpagnarivo. Dia rehefa miantsehatra zany zao Jodasy dia efa miaraka amin'ireo mpitendry ve? Arakaraka indray zany ka, arakaraka raha ohatra ka, io zany arakaraka an'le endroit dia arakaraka an'le arakaraka an'le événement, eo ihany zany mi permettre an'izy ho tendrena sy ny tsy tendrena, zany hoe na dia hoe ara zao somary tendrena le hira, Tsy midika hoe tsy manao an'le playback intsony za e, mbola manao an'le playback ihany aloha za fa raha ny sitrapoko de izao ihany aloha ny sitrapoko aloha e, satria ny feoko anie tsy ny feoko anie tsy ny ordinateur anie mi-produire an'le feoko e, fa tsy maintsy hoe za, de aleo koa zany le instrument de musique mba ohatr'izay raha ohatra ka possible si possible aleo le izy ohatr'izay, ohatra zao raha gitara fotsiny zao no resahana tena miala tsiny fa za tsy manao gitara programmé mihitsy hoe aa. Hoe maka timbre ao anatina anona fa tena vraiment guitare mila guitare za anatin'ny hirako de ny guitare mihitsy zany tena aleo tendrena foana le guitare aloha ankoatran'izay zany tsy de mampaninona anah loatra fa raha tiako izy aleo esorina amle anona mihitsy fa indraindray le izy tsy ho afaka en tout cas zany samy misy tsirony daholo le izy ka. Ankehitriny zany i Jodasy efa manana musicien mitokana mihitsy. Manana musicien, nisy anay zany au total raha hoe za miaraka amin'ny musicien enina misy anay. Inona dia feno tsara fa indraindray fotsiny zany ohatra hoe misy hanina kely kabakabary kely tsy de tsy de ohatran'ny teritery zany de minimiser-na zany le le isa ohatra hoe mety hoe gitara de basse de batterie fotsiny de zay fa inona ny isanay en tout. Ok. Misy hafatra ary ve ho ampitanao ho an'ny olona rehetra rehetra na ho an'ny mpankafy na ho an'ny zandry kely aty afara? Ny hafatra moa zany. Ny mozika moa zany ankoatran'ny ankoatran'ny passion moa zany mozika amiko dia tolona ihany koa ka. Maro ny mangetaheta ao amin'ny Facebook, ah ampianaro izao, angamba ny hafatra ampitako mety tsy mahavoavaly ny message za indraindray fa eto angamba izy manararaotra za mamaly an'ilay izy dia ataoko ataoko an'hafatra zany ilay izy, tohizo foana ary ataovy. Miezaha miezaha foana mitrandraka surtout ary miezaha mikaroka ary ahoana moa zany e, hoe aza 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 mora aza milavo lefona zany e, aza milavo lefona loatra fa ny mozika zany tena marina combat io ary combat be, izy moa ny hanampo anah ohatr'izao e, na za tsy nanampo ny tenako hoe ohatr'izao, tsy hoe za ndray am'zao hoe avo be na hoe ahoana fa Tiako ihany le toerana misy anah amizao ka, tiako ihany, ary mety ary manana faniriana plus que zao za, donc io moa zany tsisy zavatra tongatonga ho azy fa fikirizana daholo jiaby zany de mba miezaha zany mba soyez fort zany e, zay angambany e, zay ny afaka teneniko. Rendez-vous mpanarivo. De ankoatran'izay moa zany, eny e rendez-vous mpanarivo, de ankoatran'izay anatin'ny mikarakara album moa zany Judas misy miteny hoe bon ah tsy henoheno, Tsy marina zany, eo foana ka, eo foana aho fa mametraka planning-na zavatra be dia be za amizao de sady manao an'le opus voalohany misy album, le titre-n'ny album zany efa hita amizao, classique ny titre-ny, de misy zavatra ho lancer-ko atsy ho atsy ahafahantsika manaraka antsakany sy andavany zany le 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 fotoana, karazana making of kely en ligne zany anaovako anazy angambany e, zay angambany, tsy hoe making of hoe vita be ohatran'ny ahoana fa maimaika, isika koa moa zany anatin'ny confinement de mbola tsy afaka manao zavatra hoe grandiose be fa zay tsy maintsy hoe am'le moyen du bord ihany zany anaovana anazy ka. Ok, mankasitraka be dia be Yo, merci.